Inona natao anao fa amse? Tia, tsy amty fa mleo baby. Hop baby, manolotra anao ny vaovao. Angafaliana indray toko klasy toko vavy no anorana ny araba momba mpiraritso anao izay manaraka ny fahitalavitra matevy amin'izao alina izao. Tonga soa indray ary eto anatin'ny fampalalam-baovao ary manasanao ampanajana hanaraka izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny vaovao ara-politika avy hatrany, andrasany rehetra amin'ny farany ity herinandro ity ny fivoahan'ny anaran'ireo ministra mandrafitra ny governemanta voalohany amin'ny fepitoam-piasana faharoan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Ho an'ny antoko Freedom manokana dia ministra miasa mafy ary madio ara-pitantanana no ilaina. Ankoatr'izay, tsy tokony ho diso fifantenan'olona atao ministra ny filoham-pirenena. Folara voavy sy tsiry rakotarso. Tokony tsisy intsony ny fahadisoana amin'ny fifantenana izay olona atao ministra amin'izao fanomboan'ny fepitoam-piasan'ny filoha Andry Rajoelina izao. Hoy ny solomavam-bahoaka Freedom voafidy tao Miarinarivo, fetra Rakotondrasoa nosoritany ihany koa fa ministra miasa mafy ary madio ara-pitantanana no ilaina ary takiny ny vanim-potoana. Marina mihitsy izay ny antoko Freedom, zapika manao anatiny ny antoko Freedom dia manantena governemanta tena hiasa mafy ary hiasa tsaratsara kokoa noho izay governemanta rehetra teo izay anatanteraka ny fampanantenany ny filoha Rajoelina ary isaorana ny filoha Rajoelina samy prime ministra nametraka nyireny karazana masotsivana maro samihafa ary tena hijery amin'ny antsipiria mikasika an'ireo olona izay mieritreritra no amin'izany toerana ministra ao andrafitra ny governemanta izany. Zay no mahatonga anay hoe tsy maintsy olona tena tia tanindrazana, vonina hiasa ary olona indrindra madio ara-pitantanana no tendrena amin'izany toerana ministra izany. Tsy tokony hisy intsony ary tsy tokony hisy mihitsy a ny fahadisoana eo amin'ny kastina zay atao satria tsy manam-potoana intsony vaovao malagasy mbola amerenana fanendrena ministra na fandaninandro amina olona tsy de manatanteraka amin'ireo. Momba anisan'ny mpikambana ao anatin'ny governemanta indray dia toy izao ny valiteny sy ny hoetiny depute fetra Rakotondrasoa. Isan'ireo ministera tokony ho andrafitra ny governemanta ny filoham-pirenena sy ny prime ministra moa no tena mahita fa io ange tsy any amina hoe isana ministera no mampandany ny volam-panjaka. Ny karamana ministra sy ireo manodidina azy azo atao tsara no mifeha ny fandaniana manokana ataon'ny ministera tsirairay avy fa ny any amin'ilay asa mietraika dia mivahoaka mihitsy. Ohatra izany hoe misy tetikasa ataon'ny filoham-pirenena raisiko ohatra ny fambolena, fizarana masomboly, fizarana fitaovam-pamokarana. Raha ohatra ka ministra tsy manana ny maha izy azy, tsy mahalala n'ilay secteur, tsy mahalala ny maharary ny vahoaka dia mazava ho azy andeha any amin'ny tsy alehana ireny fanampiana avy amin'ny fanjakana ireny. Ena zany any amin'ilay hoe efikasite an'ilay olona no tena kikotsindriny fa ny isana ministera mety azo atao no miteny hoe ataovy efatra amby roapolo, ataovy valo amby roapolo, ataovy roa amby telopolo. Raha ohatra ka zay ny maha efikasy kokoa tsy dia any amin'ny isa loatra no tena hevery hoe zava-dehibe. Ny tondra valiteny ihany koa momba ny tsikera entin'ny mpanohitra momba ny famerenana amin'ny toerany sy ny prime ministra Tsai Christian ny depute ny Freedom fetra Rakotondrasoa. Ireo mpanohitra ireo ny fisian'ny prime ministra Tsai Christian ny antony dia tsotra ny fahitsiana ary iray amin'ireo filohana andrim-panjakana mpitarika andrim-panjakana ny prime ministra Tsai Christian tsy voareborebo ny mpanohitra. Resaka hafa zany ny mpanohitra ny teny atao a mba olona azo ny reborebena sy azo mety hanaovana zavatra hafa no tiany ho prime ministra. Ho anay teo amin'ny maronisany ny antenimera ny safidy anareo matoa Tsai Christian a satria ny safidy an'izay hoe fanohizany raharaha mpanjakana tsika ity afaka volana maromaro hiatrika fifidianana zay hosony maromaro nandrafitra indray zany a ny maronisy eo anivany antenimera pirenena dia mbola ny kibon'ny omby moa zany zay iza ny olona afaka ampandeha
ny governementa tao anatin'ny fotoana foy ny zavatra tsy azo lavina dia izao ao anatin'ny fotoam-pahavaratra tsika ary rehefa fotoam-pahavaratra efa ny cyclone sahady zao a nandalo ny misy inflation somary mafimafy eto amin'ny fiandohany ty tony tya raha ohatra zany ka prime ministra mbola tsy zatra raha no apetratsika eo amin'izany toerana eny mahazo arivo zany a dia ho sahirana ny fitondram-panjakana ifehan'ilay situation misy fa andriamatotsa kristian mbola ao an-trano ho mahazo arivo izy a everina fa tsy anahirana azy ny ijery ny vaaolatra maika entina hiatrehana nyity période de soudure zay sy mafimafy ho an'ny vahoaka sahirana ty arak'izany sy dia very ny depute fetrarakodondrasoa fa olona mafey ny asa ma premier ministre intsy kristian ary fa anoy ny asa fampandrosoana eto amin'ny firenena ny tondrany heviny momba ny rahavary simba tao mazana ny depute-n'ny tomasina no sady filohan'ny mtn sa roland ratsiraka nambarany fa ny sakafo sy ny fahasalamam-bahoaka no atao tsinitsinina ary amin'ity mpanao politika ity dia tokony homenina ny tsy miankina ny fanafarana ny vary ho rahantsika ny fanazavana ka menakavy le taratasiny sy ny avy ny gouverneur miaraka amin'ny député miaraka amin'ny préfet de le préfet moa nygadraina dia fa menina le préfet ihany nygadraina mba izy afaka manazava n'izany nefa miaraka manao sony an'la taratasy izy mampiome mampalahelo satria fatapoko fatam-pirenena hitantsika menakavy fa tsy firenena ity zany atao tsisy dikany dia mody sila migadra kely amin'izay zany mampiseho izy hoe miady amin'ny kolokolo kanefa ny fahasalamany vahoaka malagasy mihitsy ny voatona amin'ireny vary zany iny tsy resaka hoe lafarina na resaka hoe antody na resaka tena ilay sakafo hoanitsika mihitsy zany lalovina io mihitsy zany natao tsinotsinona dia ny alalan'ilay izy zany tsy fantatro fa move zareo zany anisan'la nanafatra an'la vary tsy afaka miteny ako satria zaho efa miteny dia zavatra ananako profo zavatra fantatro ihany nyteneniko fa mampalahelo fotsiny ny afaka teneniko a ary manan-tena hoe tsy kitikitika fanafarana vary ntsony ny fitondrana ary tsy kitikitika momba ny vary fa averina amin'ny taloha zany hoe ny orinasa tsotra miasa manafatra vary ho raha ntsika vetrandray ary zao ireo vaovao tapatapany tovolahy vao telo amby roapolo taona naotra tehaky ny polisin'ny cybercriminalité nizy maro mbe folo janoary efatra amby roapolo sy roa arivo teo noho ny fandrahonana fitakiana vola fanerena irairano fitao anaty facebook mampiasa irony compte fako irony ity tovolahy ity ary ampiresahny ireo tovavy ka angatahany sary sy horonantsary mamoafady milaza izy avy eo fa hovidiny dimy ala sy raha etsy ariary isaky ny horonantsary saingy raha voazony izany dia vonono ny kontiny manokatra compte vaovao indray izy avy eo ary mandraona ireo izay voafandriny fa raha tsy mandefa vola efatra etsy ariary aminy dia aparitany ireo horonantsary mamoafady efa azony raiky tahotra ireo tovavy ka manaiky izay takiny manodidina ny telopolo izy ireo no efa nararotiny aranofo omby miisa efatra izay nandrasana tovolahy kely anankiroa noho nisy nangalatra tany faratsio ny anjo vonjy anefa izy mirahalahy ary nampandreny tao an-tanàna ny fanometanana ny rehetra mba hahafahana mikaroka ireto omby ireto tratra vokatry ny fiaraha-miasa tamin'ny polisy pirenena tao an-tempotra fokontany sy komina ny tany fotsy ireo omby ary vehivavy iray sy lehilahy telo no mandroaka azy ho tapaka tanteraka ny lalana miainga eo amin'ny victoria plaza antanomena hatrany amin'ny vilavany antanomena ny enina ambin'ny folo hatramin'ny sivy ambin'ny folo janoary efatra amby roapolo sy roa arivo izany dia mandritra ny asa fametahana pilone ho an'ny tetikasa transport par cable p12 anisan'ny nahazo fanalefahatsazy tamin'ny filoham-pirenena ny faran'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo teo ireo voafonja ao Mananjary ka voafonja hatrany amin'ny roa amby roapolo sy roanjato no nisitraka izay fanalefahatsazy izay fa raha ntsika ny fanazavana voafonja misa roa amby roapolo sy roanjato amin'ireo gadra misa dimampolo sy eninjato ao Mananjary no nahazo fanalefahatsazy araka ny didiny voaka ny iraika amin'ny telopolo desambra telo amby roapolo sy roa arivo raha ninambara ny lehibe ny tompo famonjana ao Mananjary ary roa amby enimpolo amin'ireo gadra kosa no nahazo fahafana madiodio miaraka amin'ny taramitasy amanamarina izany ny folo janoary efatra amby roapolo sy roa arivo teo anivo ny famonjana no nanatanterahana izany 2023 bara 16080 tamin'ny 31
décembre 2023, milaza fa misy ny fanalefasazy ho tonga tampelatanana androany le degré miaraka amin'le circulaire d'application izy io amin'le pisopisony de androany ny nanatitarahanay anazy a de ny voafonza zay misitraka an'izany dia roa amby roapolo sy roanjato de ny dimy amby folo sy roanjato amin'io a lehilahy ny efatra vehivavy de roa zavatra sy ampy taona ary ny ray de ankizy vavy sy ampy taona zany de misy moa ny tonga de mivoaka io no eo a ka ny totaliny zany mivoaka io noeo zany de roa ambinimpolo de zao maro ihany izy aloha raha ny teto Mananjary no jerena reo moa defa navoaka rehefa nomena certificat de mise en liberté zany reny olona regny. Andanin'izany anefa de efa miatery ihany koa ny tompo famonjana ireo gadra eto Mananjara ny fanazavana trandy. Resaka hoe fotodrafitrasa aloha zany izy ny toerana misy anazy ireo raha de azo atao hoe siampy satria de agny amin'ny capacité d'accueil zany a 160 de eritrereto am'zany efa mananika any amin'ny enimpolo eninjato mahery any le voafonja ao a dikan'izany zany hoe sy ampy zany le toerana ipetrahany ao surpeuplé zany. Misy amin'ireo voafonja miany eo anivon'ny fiarahamonina no iara ny fanilihana azy irendry noho ny fahafantarana fa ny gadra ka anaovan'izy ireo fanentanana trano mba handray azy ireo sy hamita ny adidy izy izay mety hitandrify azy. Araka ny voafaritry ny lalàna ihany koa dia manana zo mitovy sy miaina toy ny olona rehetra ihany koa ireo gadra na mita sazy ka nahazo fahafahana. Entitra kosa ny fitsarana amin'ny famaizana ny olona manao ny fanolanana. Araka ny nambarany teo anivon'ny fampanoavana dia tsy isan'ireo manazo fanalefahatsazy ny olona voaheloka noho ny fanolanana. Fola raha voavy sy tsiry rakotoarson. Misa valo ambin'ny folo ny fitoriana voarain'ny fitsarana mikasika ny fanolanana nanomboka ny voalohany volana janoary efatra amby roapolo sy roa arivo. Ny alakamisy faraky ambin'ny folo ny volana janoary lasa teo dia lehilahy roa no niakatra fampanoavana noho ny raharaha fanolanana zaza nitranga teny Antomadinika sy Saropody. Omaly faraky ambin'ny folo ny volana janoary efatra amby roapolo sy roa arivo dia nentina teto anatrehan'ny fampanoavana ny lehilahy roa izay voaroroy no nanolana zazavavy latsaky ny dimy ambin'ny folo taona. Kasika ny tranga voalohany dia teny atao madinika no niseho ka raha hitan'ilay mpanao eloka fa nirenireny ilay zaza telo amby folo taona izay tsy dia salama saina dia nitaritiny nody tany an-tranony ary nanaovany filandratsiny. Fizahana izay nataon'ny mpitsapo moa dia manamarina fa simba tanteraka na deflore io zaza io. Nalefa eny amin'ny centre avoka eny Ambodratrimo moa izazy io izay tsy misy mpiano sady tsy manana fianakaviana. Kasika ilay tranga faharoa kosa dia teny Saropody no niseho ka rehefa nilalao teo an-tokotany ilay zaza dia nentin'ilay voapanga nankany an-tranony ary naboridany sy nadabony teny amin'ny seza. Toy ilay seho voalaza teo aloha teo ihany a dia no amarin'ny mpitsabo araka ny sertifika medikala izay mitranga fa simba tanteraka ihany koa ilay zaza. Fampanoavana moa dia nitaky ny famonjana ireo lehilahy roa ireo a eny amin'ny fonjaben'ny CFA ka eny izy ireo no hiandry ny fitaom-pitsarana azy ireo. Mariana nanamafiny teo anivon'ny fampanoavana fa tsisy fandeferana amin'ny fampiarana ny lalàna momba ny fanolanana. Santery vozona mandritra ny fotoana voafetra dimy taona ka hatramin'ny roapolo taona sazy miandry ireo voapanga ireo araka ny voalazany andininy faharoa amby telopolo sy telonjato amin'ny fehezan-dalàna famaizana. Tsy indrina ombeny fa tafiditra ao anatin'ny politika penal vaovao izay napetraky ny ministeran'ny fitsarana ny fanolanana sy ny fihetsika rehetra everina fa mamoafady izay voatondro sy fahaiziny andininy fa telopolo sy telonjato ao amin'ny fehezan-dalàna famaizana sy ny manaraka. Ka noho izany dia tsy hisy mihitsy ny fandeferana amin'ny fampiarana izany lalàna izany ary tsy afaka hisitraka ny fanalefahatsazy velively ireo voapanga na azo ny atao hoe circonstance atténuante araka ny fanapahana na circulaire izay efa navoakan'ny ministeran'ny fitsarana tany aloha tany. Izany rehetra izany a dia natao ho fiarovana ny zaza tsy ampy taona.
koa eto izany dia manentana sy mampitandrina ireo rehetra izay mbola minimany mandika izany lalana izany fa hoentitra ny fitsarana raha jerena tokoa mantsy ny antotanisa dia nanomboka tamin'ny fidiran'ny fitsarana tamin'ny voalohan'ny volana janoary ny makaty dia efa valo ambin'ny folo ny antota taratasy mikasika ity resaka fanolanana itya niakatra teto anatrehan'ny fampanoavana ary niditra mponja avokoa ireo voampanga rehetra arak'izany dia tsy andefitra amin'ireo izay mbola minisy manao fanolanana zaza tsy ampitoana ny fitsara noty anatiny izay miatra amin'ireo mpiasan'ny fahasalamana ihany ilay fandraranana fanatotosana hetsika mety isin'ny fampirimbahoaka mandritra ny fotoana fisin'ny arety mifindra izay mifandraika amin'ny fisin'ny arety masomparitaka nanomboka tany mahajanga araka ny fanambarana navoakan'ny ministeran'ny fahasalamana voalaza fa ampiatoana aloha ireo fitsaboana manakaiky vahoaka ho fisorohana ny fiparatahan'ny valanaretina fandaminana anatiny iny fa tsy ho an'ny sarababem-bahoaka ho hiatrany ny fanazavana tamin'ny heritaona no nankalazana ny androm-pirenena ho an'ny mpikabary voalohany ka ny 5 janoary no nisafidiana ho amin'izany isy ny hetsika izay karakarain'ny fikambanan'ny mpikabary malagasy na ny fipema amin'n'ity taona ity etsy amin'ny tranomboky munisipaly Analakely ny alatsinainy izao no hofanamariana izany nisy fiatraikany teo amin'ny fankalazana ny androm-pirenena ho an'ny kabary izay mariana isaky ny 5 janoary nanomboka tamin'ny heritaona ny fahatarana teo amin'ny fananganana governemanta raha ny fanara-potoana tany am-piandohana dia tokony nisy ny hetsika lehibe hitambarana izay nomaniny ministeran'ny kolotsaina ho fanamariana izany fankalazana izany saingy noho ny mbola tsy fisiny ny fanendrena ministra dia voatery novaina ny fandaminana ireo rehetra lina amin'izany kabary malagasy izany a ary na tsy lina azy ianao tongava fa mino a fa ho lina ianao rehefa tonga ao a indrindra amin'ny tapakandro ariva manomboka amin'ny roa sasany dia isy a ilay hoe zara fahalalana ho arorika amin'ny kabary malagasy mba hitazomantsika izao satambony efa nametrahana ny kabary malagasy izao ko tongava maro ary a iara-ianika izany kabary malagasy izany izy na izanatr' izany dia fenodefeno ny fanara-potoana amin'ny androny 5 janoary hoentina karazana ny androm-pirenena ho an'ny kabary izay mariana moa fa mifanindry an-dalana amin'ny fankalazana ny fa 5 taona ny fimpima mampiray iombonan'izao tontolo izao miako malera-tany izay moa no teny filamatra teny faneva moa izany raha marimarina kokoa amin'izao fotoana izao ary ny fa 5 taona dia ny hoe fimpima miroso hatrany miaro ny lombiantoa mitaky asa izany ary mitaky fanatanterahana andraikitra ihany koa amin'ny fanandratana ny kabary malagasy raha ny tamin'ity taontia raha no horesahana dia tao anatin'izay fankalazana ny fahenimpolo taona izay napita ny fanilo ny tety amin'ny madagasikara ary amin'ireo firenena maro maneran-tany izay misy ny fikambanana anomboka amin'ny folora maraina ka hatramin'ny 5 ny hetsika ny alatsinainy 5 janoary etsy amin'ny tranomboky munisipaly Analakely sisy ny fampiratiana momba ny kabary sy ny tontolo manodidina azy ary ny seho kanto samihafa eo ihany koa ny zara fahalalana ho arorika amin'ny kabary malagasy toy izao indray ireo vaovao ara-panatanjahantena feno dia feno ny fandaharam-potoanan'ny federasiona ny taranja badminton ho an'ity taom-pilalaovana 2022 ity faniriany federasiona ny andray anjara amin'ireo fifaninanana eto afrika amin'ity taona ity tena lehibe indrindra moa e dia ny fanatrehana ny lalao nosy talohan'izay a misy foana le compétition karakarain'ny fédération a misy ireo tournoi maromaro zay noentina mihitsy zany a anomanana n'iny a lalao nosy iny ny lalao nosy a ho anay aloha teto amin'ny taranja badmintona dia nahafa-po le izy satria efa tamin'ny taona ela be tany aloha tany a no nahazo médaille marina fa médaille de bronze le izy a anaky efatra fa le médaille de bronze dia tena midika ho médaille volamena mihitsy ho anay satria raha ny avy teknika an'ireo nosy rehetra ny aran'ny lalao a dia efa tena ambony dia ambony tokoa tena marina angamany dia hoe nanam-potoana ela dia ely izy a nanomanana
de ce nu s-a marifa a putut multe ani făcute n-a făcut n-a numai n-azan fa n-a dezanera de n-azon se mete iar n-aki efata bronzeani de un badminton de timuzan nu amarana n-ani calendrier 2023 de championat de Madagascar de fin de fin o lura fa ni fa ita quasi sa tia ni scude fa numana n-a muta ni fila n-a fa fin de fin rantona te rumbro pulambro arif ni badminton tona vovozo mana ona ni entitentiky ny fandaharam-potoana na eto toerana na any ivelany ho an'ny kitaona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Ny fandaharam-potoana misy moa ny calendrier efa nalefan'ny confédération africaine, misy ny calendrier nalefan'ny fédération internationale. Ny irariana dia mba hanatrika an'ireny a tournoi manodidina antsika na tsy teny fa tsy hoe nosy Maurice, nosy La Réunion, une Afrique du Sud. Ireny zany no ahafahana mbola mampitombo an'le fahaizana efa azo a tamin'le Jeux des Îles. Ny irariana dia mba tsy hidina tsony ny niveau satria efa tsara raha le niveau azo tamin'ny fandraisana ny lalao nosy iny zany ka zay mo andefanahantso ho an'ny tompona andraikitra ao amin'ny ministera hoe tsara raha de zao koa tsika de manomana ny lalao anosy manaraka mba tsy ena mihitsy ny niveau androakizy ireo a raha mba misy ny fanomezana subvention moa azo atolotra ny fédération mba ahafahan'ny fédération farafaratsy mitana ny niveau andro atlety ireo. Efa fantapatatra ve zay fandaharam-potoana zay a sy lay fananao atrena na eto anatiny na ivelany? Ny fandaharam-potoana misy moa ny championnat d'afrika amin'ny volana febroary a any Egypte le izy, zay no sarotsarotra satria ny fre mankany amin'le Egypte mihitsy no lafolafo zany e. Ny eto toerana dia tsy miova moa misy ny a tournoi d'ouverture raha vao vita ny championnat de Madagascar dia misy ny tournoi d'ouverture, misy ny ampaka, misy grande vacance dia mifara amin'ny championnat de Madagascar efatra amby roapolo amby roa arivo zay ny eto toerana. Ny any ivelany a misy ny jeux africain, misy ireo fananana maromaro zany eto Afrika zay irariana moa hoe ahazo fanampiny zay a mba hahafahanay a manotrona an'izany. Fa ny ankizy moa dia zay zany tena efa endrasany hoe zany a ifanena amin'ireo a na nosy manodidina na ireo firenena eto Afrika ireo. Nasiana fanovana ny anaran'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja baolina kitra Pure Play Football League indray no iantsonany fifaninanana manomboka izao. Fantatra ary fa hanomboka ny 4 febroary izao ny fifaninanana amin'n'ity taona ity. Ny federasiona any Arabia Saoudite no nametraka ny anarany fiadinan'ny tompon-dakan'ny taranja baolina kitra Saudi Pro League efa taty aoriana vao nanangana ny Pro League ny teto Madagasikara mba hialana mifangaroan'ny anarany ireo fananana roa ireo ary dia nandretana ny Malagasy anova ny anaran'ny fananana ny rafitra amin'ny tantana ny baolina kitra maneran-tany. Manomboka izao dia PFL na Pure Play Football League no iantsona ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara ho an'ny ekipa sangany amin'ny taranja baolina kitra eto Madagasikara fa tsy Pro League intsony. Nandritra ny fihaonan'ny filohan'ny federasiona Malagasy ny baolina kitra sy ny mpikambana ao amin'ny CFEM izay rafitra mpikarakara nyity fananana sangan'ity moa no nampahafantarana izany tamin'ny fotoany io ihany koa no nanavaozana ny fiaramiasan'ny FMF sy ny CFEM. Taorian'izay dia nisy ny fivoriana manokana nataon'ny CFEM tapaka tamin'izany fa hanompoka ny 4 febroary ho avy izao ny fifaninanana ekipa 8-0 no ifaninana, izany hoe tsisy idina any amin'ny sokajy ambany ireo ekipa 8-0 nifanitsana tamin'ny taom-pilalaovana 3-20 sy roa arivo anampy azy ireo sy ameno isa 8-0 ireo ekipa roa niakatra avy amin'ny sokajy divisiona faharoa nasionaly. Hozaraina vorona roa ireo ekipa 8-0 ao anatin'ny dingana voalohany PFL tanana arak'izany ny conférence nord sy ny conférence sud samy ahitana ekipa sivy avy ireo vondrona ireo. Lalao mandroso tokana no atao fa tsisy lalao miverina. Ny ekipa efatra voalohany isambondrona aorian'ny filodinana voalohany dia hiatrika ny dingana faharoa atambatra ao anatin'ny vondrona tokana ireo ekipa valo amin'izany filodinana faharoa izany. Ny ekipa efatra voalohany amin'ny dingana indray no tafita hiatrika ny manasa-dalana. Nampahafantarina ihany koa fa hivarina ny misokajy ambany amin'ny taom-pilalaovana manaraka ny ekipa efatra ratsiterina indrindra aorian'ny fanitsanana. Rakotondrazana ny Josua Emma, ex-jeune cadre Arema, mpikambana ao anatin'ny RPR no vahiny ao amin'ny fandarana kariary aorianan'izao fampalalam-baovao izao. Amakafaka sy hidinika momba ny raharaham-pirenena izy ireo, manasanao ary azadiny ny manaraka izay fandarana izay. Dia izay ihany koa nentina manakatina ny fampalalam-baovao amin'ity alina ity, misaotra anao nahatrahatra amin'ny farany velomo tompoko. Inona nataonao ramose? Ah, c'est un petit familier au bébé. Hop bébé, nanoul tchanoteu, ni vovo.